Ny tao anatin'ny tapan'ny faharoa ny fandarana karriera tsika tsy hoe izay akory vao nanomboka fa dia efa ao anatin'ny tapan'ny faharoa tsika ary dia toy izay sizay ny fanadidiana izay nataonay a dia misy fahavim-bahoaka ho maly iveriny ity akorin-drano kosa angafotsika aloha ny resadresaka dia manodidina trano ny loahevitra tsy miova mazava ho azy fa ny zonnikisy idirantsika lanidalina kokoa ngamany la resaka hoe rehefa omena sakafo omena fitafiana manana trano ipetrahana ny zaza ve dia mijanona amin'izay ampy ve izay fanomezana ny zonony izay atreo ve la zosa mbola mandeha lavidavitra kokoa Zaho moa miezaka foana verina amin'ny efa niteneniko e verina amin'ny efa niteneniko teo aloha e le zoa dia mandeha ho azy rehefa ampy le fanofanana ho an'ny an-daniny sy ho an'ny ankilany ka tsy ampy mihitsy zany a ny hoe manatrano izy dia misakafo ary le sakafo tsy fantatra koa hoe tena mahaentsika ny ara-pahasalamana ve sa sakafo mihinana ny tsy tokony andino manko dia izao ny vavony a sy ny vatana dia tsy fanaripako ny tiako tenenina hoe fanaripako a dia hoe zay hita rehetra dia arapaka dia ampidirinao kanefa rehefa tonga ao amin'ilay sehatra ilay hoe tsy ampyny tsy fantatry ilay ray aman-dreny koa ny hoe inona zony tokony hihinana sakafo ara-pahasalamana sakafo madio miaina amin'ny rivotra madio sisisisisisisa dia tsy maintsy hipetraka amin'ilay hoe lasa fanaripako ihany ilay vatana dia mazava ho azy a fa mipoitra dolodolo ny aretina isan-karazany miatra amin'ilay zaza ny tiako hidirana zaza dia izao ny tiako atongavana hoe tsy ampy ny fanomezanao vary fotsiny a na fanomezanao sakafo tsara-pahasalamana ho an'ilay zaza tsy ampy ny fisiana trano trano fotsiny a asa mety mikamba be eo dolodolo izy mihinankatra tsy ampy zany rehetrarehetra zany fa zay indrindra ny atao hoe tsisy tanteraka la zonnikisy ka zay ny ataoko hoe raha talohany olona na dia atao hoe tsy nanana fahalalana manahoana ary dia nahafantatra an'izay ihany fantatra mihitsy zany ny ray aman-dreny hoe tsy tokony a iray efitrano ny ankizy sy ny ray aman-dreny fa raha tsy nanana mitokatokana ny ankizy nohony hoe tsy mitovy ny fahefana entinanao an'izay a dia mitambatra tao aminay efitrano anankiray koa zany ny ankizy mitambatra tao izy ary mitokana ny olondehibe ary izay zavatra zay ny atsiarovako ilay hoe efitra tsi ny efitra varatra zay natadiavako an'izay tambola kely atokana mihitsy a ny efitra anankiray sahaza ho an'ny olondehibe dada sineny midika an'izay atokana ny efitra anankiray ho an'ny ankizy dia be ny zavatra tsy azahoana zo am'izany rehetrarehetra zany satria io zaza io nge manana zo ilamina manokana io e aiza moa ny efahany mianatra raha rody be o dolodolo ny olombelona manontolo ray tranao ny tsy manao ny ataony ny roa manao ny ataony ny roa mitabataba na misy zavatra tsokony tsy ho hitany ankizy rehetrarehetra manjary hitany ankizy daholotaholotaholo dia zay ny ataoko hoe tsy ampy valiny tsy ampy ny fanomezana vary sy loka trano iainana fotsiny a fa be dehibe ny zavatra tediavin'ny ankizy araky nefa nitanysaiko teo hoe zao be dehibe ny zo tokony ampilatanana zay vao manana olombanina tsika zay vao manana olona tena apetraka amin'ny maha olombelona azy tsika dia zay zavatra rehetra zay a miodina ihany ao amin'la sehatra nataoko voalohany fanofanana ny rotota eny ary resaka fanofanana ihany tsika teo efa natsidika ihany dia tsy hay ihany koa ngamba tsy resaka amin'ilay resaka hoe ino moa izany naverimberina foana hoe mahasoa la kapoka mananjo iteny koa ve ny ankizy anankiray hoe tsy azokapohanahako nefa mety hita ihany hoe tsy mety ny zavatra ataony asa iandriamatoranay fomanana ribera nomaly azy la izy zany a misy fetra ny afahana manao an'izany voararan'ny lalàna aloha ny mitsapoka ankizy kanefany a ny ray aman-dreny tany aloha dia nanao an'izany izy a raha ohatraka ara-drariny ary ohatrany hoe nasoa tany aloha zany amin'izao fotoan'izao aloha dia miankina amin'ny tsirairay avy ny hoe anao an'izany na tsy anao an'izany fa ny ankizy raha ny tena marina tsy mila kapohana akory izy raha ohatra ka tena mizotra araka ny tokony izy a la fanabiazana nomena azy a ary natsaina ataony la zoany rehetrarehetra mifampiankina manko ireo mahatonga an'la ankizy aditra zao dia manjara lasa ohatra ny hoe voakapika izy a dia misy tsy azo la zoany ka in'la fietsika seony iny zay a raisin'olo dehibe hoe ditra dia manjary ikapohana azy a
fietsika entiny mitaky an'le zoany any iny ka amin'izay fotoana izay le kapoka lasa tsy raha ny ampiarina amin'le ankizy satria raha ohatra ka le ray aman-dreny zany a nysoroka miloha ny tsy atongavan'le ankizy eo amin'izay zavatra nataon'izay a dia tsy mipetraka mihitsy le resaka hoe kapohana sa tsy kapohana satria rehefa tsy manao ninina le ankizy tsy hitako zay antony kapohana an'le izy ka ny tiako tenenina zany dia zao tsy tokony ho resahana akory zany ny hoe mety ve ny mikapoka sa tsy mety fa ny tiako resahana dia ny hoe inona ny zavatra atao ny ray aman-dreny antsika mpanabe a mba tsy atonga antsika ho voatery hiditra amin'izany zavatra efa tsy tokony atao intsony zany amin'izao fotoana izao matetika ihany koa ny zaza voakapoka dia lasa ohatrany hoe miafiafy taitaitra mananjo ihany koa zany araka izany izy laza hoe tsy fotoana ny anaovana n'izany intsony agnambo zao na ny tena marina mananjo izy hevitra fa itsika karaha vao mamaly koa erafaemangataka iadetra ny mamaly io ndray ina avaiza moa zany zay foana nefa za raha afaka nanao hoe za moa tsy manana zanaka firy vitsy de vitsy fa raha afaka nataoko mihitsy ny hoe itsisiny problema rehetra elako tsiny le tevahino hoe ny olana rehetra andeha ho sarangotiko daholo ny zazakely tsy ho vita zay dia zay no mahatonga hoe hiditra misehatra fanampiana amin'ny hevitra isan-karazany sy amin'izay tomanana fa raha ny tena izy a ny zaza dia voalohany aloha ny rina ny rina izy ny akabetsahana za manaiky hoe misy zaza tsy ny rina dia araka le tenitsika te hoe misy ny fanalana zaza ozy izy ianao ninona ny antony satria tafiditra amin'la zotsy momenaka le tampitampy tsy momena lasa nitady tanan'olo ka fa araka le nytenaniko voalohany fa ny akamaroany zaza zany la tsy ohatra izay dia zaza ny rina avokoa ary ny profony zany a dia falifaly ery raha voateraka ny zazakely anankiray falifaly ery ny data sy neny indrindra moa la zaza voalohany iny zaza ny rina izy zany tiana tenenina fa noho izy nefany manjany miditra misehatra mavesatra dia mavesatra teoriana mikapoka sy ny sisa araka ny teniny andriamatoa dia teo a dia tena marina mihitsy zany la izy manao hoe tsy ny biby anany efa tsy kapohana tsony fa raha feno dia feno ny omby mbola kapohana ny omby raha afaka nyteny ny omby tsy mety kapohana fa noho izy tsy afaka nyfampiresaka amintsika dia manaiky izy ho kapohana ry raha mba ny ao an'eritreriny eo ve azotsika hoe azotsika eritreretina ny ao an'eritreritry ny omby fa mety manome tsiny hoe lozany reto mpikapoko reto dia fa midikan'izay dia izao araka le izy teo a hoe miverina foana ao amin'la ny zoan'ny ankizy tsika na le droarina zaza zany tsika verina foana raha komple ny fanofanana miaingatra any fenomboa fetomboan'la kopla na le olona voaeraka dia efa fantany indretrarehetra tokony ataony a dia tsisy tsony ny kapoka satria efa ainy mandrindra ny tokony ataony eo amin'ila fitezana ny misy le atao hoe raidirako le teniny taloha hoe kapoka famaizana le afa zany le tena hoe mamono koa rehefa hoe tena fa tsy maintsiky kapoka anao fa tsy tatinao dia raha mamono foana zany ny ray aman-dreny a dia misy agnamba le atao hoe tena hafa le tena manao vonibiby fa hafa ndray kosa le mety hoe aza manao an'iny kanefa azafady a fa iny zavatra iny tena mampididosa satria lasa fahazarana ho an'la zazandray fatiavany lasa fahazarana dia tsy manamay izy azo tsony la zaza es izy angatsa fa aza manao an'io izy kaminitiny sady tsy marary an'azy akory a no lasa fahazarana dia lasa mitady an'iny koa izy na izy ka midika an'izay a dia ho zay hoe ny zaza dia tena asa sarotra ny zotoko nomena azy a asa sarotra ny eo amin'ny fampianarana azy a indrindra vao maitena sarotra raha idiratsika kely agna mba amin'izay fampianarana zay araka ny tenitro matetika dia ho zany hoe tsy izay rehetra te ampianatra dia mpampianatra fa raha vao miditra amin'izay hoe ataonao commerce zanak'olona io elako tsiny hoe ataonao fidedevam-bola fotsiny io dia fiteniko mihitsy moa masisika fiteny zay hoe na mampamisavy mihitsiny ohatra ka zay ny fatao fa tokony ho fantatra hoe ahoana ny tena ndraikitra ao anatin'izay zay anisan'ny zo tena tediavina ao anatin'nyankizy dia ny fianarany ary anisan'ny irana mpalahelo ao dia lesabotsy iny mba hira mbanahafinarinaritra mihitsy izy iny midika an'izay a
dia ni sendiri tuk ni dua ni sendiri dua tena avun jinjauan ni tena fapenaran. Ireo saka indraiky kosa angamba tsika mikasikany hoe ao amin'ny atidohan'ny ankizy ao dia misy zavatra maromaro anisany hoe verina hoe mibaiko ny fihetsika na ny zavatra ataony a amin'ny andavanandro zay. Dia eto moa zany ianareo solotenany mpanabe tsy haiko izy aminareo mianatany anaka anao malasy andray matorana efa manana mihinanao fitena sotra toko teo moa tsika dia efa nyresaka ny amin'ny hoe zoan'ny ankizy ny anatra kanefa ny a tsy ampy le hoe alefa ny ampianarana fotsiny la kizy dia ohatrany hoe zara fanany miaza n'la zoany kanefa ny a la zoa la zavatra tena ilainy la kizy a tsy voarain'la kizy kory ka tsy hoe rehefa nalefa tany ampianarana koa ny la kizy dia voatsa zany ny zoany anatra fa tsy maintsy jerena akaiky ny hoe fampianarana manahoana moa le nomena azy tany ampianarana ka na dia nalefa tany ampianarana izy kanefa le fampianarana nomena azy tany a tsy mafeno le zavatra takiriny tenany a amin'ny fanomanana azy ho lasa horay aman-dreny a manana ny fahavitantena tanteraka anio riny dia mbola tsy voaja ihany ny zoan'la kizy satria zoan'la kizy zany a ny azo a fanofanana mialoha ahatonga azy olona manana izay fahavitantena zay ka raha jerevantsika akaiky ny hoe fomba firafitry ny atidohan'ny olombelona zany a mba hahatonga azy izay zoan'ny ankizy zay ho tena voatsa tanteraka dia zao a ny ankizy dia manana zoa a mba hompiazona ho tonga olona manam-pahaizana fa tsy hoe olona manam-pahalalana fotsiny a misy fomba fiteny ampiasainay mpampianatra hoe une tête bien faite non pas une tête bien pleine satria raha ohatra ka ilay fampianarana zany a lasa ohatrany hoe famenoana atidoha fotsiny na fampitana fahalalana fotsiny dia mbola tsy voaja ihany le zoan'la ankizy satria tsy izy olona manana fahalalana sy samihafa ny hoe manana fahalalana sy ny hoe manam-pahaizana ny olona nataoko hoe anoarako azy angamba dia zao olona anankiray ampianarana mamily fiarakodia izay angamba misy ny olona zao raha hoe fahalalana fotsiny dia fantany hoe ampidirina ato ty lakile ty a ahodiny ity itsahany ity akisaky ity ohatran'izay fantany zay zay fahalalana kanefa tsy ampihoentin'la ankizy miaritra ny fiainana mihitsy zany fa tena manam-pahaizana hoe io ary la fiarakodia dia eto a sady tsy manelingelona ny olona nyfanena aminao anao a tsy mampididoza ny tenanao tsy mampididoza ny olona fanehitra aminao rehefa mahavita an'izay zay fa tena manam-pahaizana ka le fiainana zany dia tsy afa amin'izay dia ahoana zany ny fomba entin'ny mpanabe a mamolavola ny atidohan'le mpianatra hoentiny a manatanteraka an'izany zoan'ny ankizy zany ao anatin'ny atidohan'ny olonao dia misy faritra entina mitadidy zany hoe rehefa misy aritra tadidiana zany a dia io faritra io no miasa dia misy faritra ihany koa entina mieritreritra sy mandinika dia matetika le faritra entina mitadidy io fotsiny no fenoly ny mpampianatra fahalalana mampita fahalalana zany hoe ny avatrentoan'la mpampianatra ampitainy mankany an'la mpianatra dia nieritreritra izy hoe navita miasany fa amiko aloha dia tena tsy nanao nininina mihitsy zany satria tsy zany ny zavatra takin'la ankizy ary tsy zay zoan'la ankizy fa zoany mihitsy a no hoe tsy antehitra intsony amin'ny mpampianatra io any orina any fa rehefa misy zavatra mitranky eo amin'ny fiainany a na olana toinana na olana toinana dia afaka mampiasa ny atidohany samyrery izy a eo zany a dia tsy maintsy a hofanina ihany koa lay ilany anankiray eo amin'ny atidohany a zay ampiasaina rehefa mieritreritra ny terme tekniky ampiasaina moa dia ny hoe matière blanche sy ny matière grise ka raha ohatra zany la olona tsy mahay mampiasa ny la faritra amin'ny atidohany iny hoentina mikavoka hoentina mieritreritra hoentina mamorona dia mbola tsy afaka hiatrika ny fiainana izy a ary mbola tsy feno ny zonomena azy.